Fanta. Miaraka ho dia fantatro. Tompoko lahy sy tompoko vavy, avy indray ny fandarana fantatro no totosaina teto Tomasina ary amoaboasina ny lohahevitra hoe ny maha olom-pirenena ka ao anatin'izany izay odiny atsika androany dia ny firenena fanjakana repoblika. Ny lalao kosa ary zao no hoarahantsika manaraka. Ny ompanan'ny fanontaniana moa dia ny momba ny lohahevitra androany dia ny hoe firenena fanjakana repoblika. Ndao ary alefa tamby a! Miaraba atsika mpijery sy mpanaraka ny fandarana fantatro. Fandarana fanabeazana ampahafantarina anao ny zo sy andraikitra maha olom-pirenena anao. Fandarana fokarin'ny ONG Lalana ary vatsian'ny vondrona Eropeanina Vola. Aty amin'ny faritra Antsinanana no nanatanterahana ny fandaran-dalao fantatro andihan'ny faharoa. Ary ny ekipa manoloana antsika dia ahitana ny ekipa Antoiravina, ny ekipa Vy ary ny ekipa Olive. Iarabantsika izy ireo hanolotra ny tenany tsirairay avy. Ao amin'ny ekipa Antoiravina ahitana ny Roland mpianatra, Narindra enquêteur, Johnny mpianatra. Ary ny ekipa Vy, Alice mpianatra, Izino mpianatra, Christina mpianatra. Ary ny ao amin'ny ekipa Oliva kosa ahitantsika Parlala mpianatra, Serge mpianatra, Julien mpianatra. Omarim-pahavononan-dry zareo dia hitsikitsiky be zareo ho antsika mpijery ary hoenin-dry zareo miaino amin'ny radiom-pirenena malagasy. Izany a tsikitsikinareo izany, indrindra ianareo aleo tokantrano any a manaraka ny televiziona nasionaly malagasy. Ampatsiahivana fa misy mpitsara ny lalao miaraka amintsika aty amin'ny faritra Antsinanana dia ahitana an'Andriamatoa Rakotozafy Emmanuel, prezidan fikambanana Vanonaby ao amin'ny fafedy fikambanana mpikarakara momba ny fanabeazana olom-pirenena sy resaka tontolo iainana. Ary ahitana an'Andriamatoa Razafindrahibe Ernest Joseph, prezidan nasionaly ny KMF Knoe. Raha te olom-pirenena mandray andraikitra ianao dia arao ny lalao fantatro. Ary misy lohahevitra ao anatin'ity fandarana iray ity dia ny firenena fanjakana repoblika. Hiditra avy hatrany tsika amin'ny fanontaniana mivantana. Valiana avy hatrany mahakasika ny fahalalana ankapobeany na momba ny faritra izany na fahalalana ankapobeany tsotra. Fanontaniana azahoana isaray, mila kingana. Iza no distrika tsy manana moron-dranomasina amin'ny faritra Antsinanana? Antoiravina, Brickville, Tsimarina, Tanner, Okalo, Oliva, Maralam, Tsiampy, Maralam sy Tanimba Manampotsy. Marina isaray ho an'ny ekipa Oliva. Fanontaniana manaraka azahoana isaray. Ho anao any an-tokantrano any, tsara ho fantatrao ny valin'ity fanontaniana ity. Iza no anarana gasy iantsoana ny tanànan'ny Brickville? Vy, Atatsimo, Tsimarina. Aha, ozy izy ny mpijery. Aha, ekipa hafa, iza no anarana
gasy, amin'ny teny gasy zany, iantsoana ny tanana amin'ny brika ville. Eo, miodikodina eo aloha, ho anao any an-tokantrano any, sahirankirana ianao a. Manana segondra vitsivitsy sisa dia tapitra amin'ny fotoana. Tapitra amin'ny fotoana. Fantaro ary ho antsika rehetra rehetra miaino na mijery manaraka ny fandarana. Ny mpijery ve mahafantatra? Vohibinany izay a no antsoina amin'ny teny gasy a ny tanàna Brikaville. Ampiny ny mpitsara sy ampasy manohitra. Fanontaniana azahoana isaray ihany. Valiana avy hatrany. Afaka mitsatotsatoka. Firisanjato ny rano rehetra misy eratany ny ranomamy. Via? Roapolo. Roapolo, tsy marina. Olivia? Voalohany. Firy? Voalohany. Voalohany, tsy marina. Firy isanjato? Trente. Trente? Tsy marina. Ilay telopolo, zaraintsika amin'ilay folo dia manome telo, telo isanjato ny valiny marina. Tsisy ny tokontsika. Fanontaniana valiana avy hatrany any ary a azahoana isa telo. Enoy ara. Manao fanadihadiana isan-taona ny fikambanana Reporter sans frontière momba ny fahalalahan'ny fanaovana asan-gazety eran-tany. Milaza antony roa anisan'ny ilazana ny tsy fahalalahan'ny mpanao gazety amin'ny firenena iray. Milaza antony roa azo ilazana ny tsy fahalalahan'ny mpanao gazety amin'ny firenena iray. Vie? Miandany amin'ny politika izy. Zay ny ray. Tena faharoa? Voasakantsakana amin'ny famoahana vaovao. Azo ny any isa telo. Meo tehaka ary zareo e. Fanontaniana manaraka. Toy lalaontsika ao anatin'ny fandaran-dalao fantatro. Inona moa ilay teny fanevantsika? Olom-pirenena? Mandray andraikitra. Fanontaniana azahoana isa telo. Valiana avy hatrany. Ho an'izay tsy mahafantatra dia afaka mitsatotsatoka ihany. Andininy fafiry amin'ny fanambarana iraisam-pirenena momba zon'olombelona no ahitana izao teny izao. Mitovy ny olon-drehetra eo anatrehan'ny lalàna. Faharoa. Olive. Ny ekipa Olive? Andininy faharoa. Tsy marina. Andininy faharoa. Ekipa. Ekipa vy. Miandry tenenareo izay vao miteny. Ekipa vy. Andininy voalohany. Tsy marina. Antoy Ravina mbola tsy niteny. Fahatelopolo. Tsy marina. Ny valiny a dia andininy fahafito. Ny isantsika dia isa ray a ho an'ny Olive, isa telo a ho an'ny Via ary a mbola tsy nitoko a ny Antoy Ravina. Manentana antsika any an-tokantrano any a anaraka hatrany a ny fandaharan-dalao fantatro anabeazana anao, ampahafantarina anao a ny zosy andraikitra amin'ny maha-olom-pirenena anao. Fanontaniana azahoana isa telo. Firenena fanjakana repoblika izay ny lohahevitra manokana nyity fandarana ity ao anatin'ny tontolon'ny maha-olom-pirenena. Fanontaniana azahoana isa telo valiana avy hatrany. Raharaha ifanolana n'iza sy iza no entina eo anatrehan'ny tribonaly ny asa na tribunal du travail. Antoy Ravina. Ifanolana ny mpiasa sy ny mpampiasa. Tena sur? Eny tompoko. Marina isa telo ho an'ny ekipa Antoy Ravina. Tsy ampisalasalana mihitsy fa ekena izany. Marina. Tonga amin'ny andiam-panontaniana misy valiny azo safidianana tsika. Fanontaniana azahoana isa roa. Misy valiny azo safidianana. Lazao ny daty ankalazana maneran-tany ny andro iraisam-pirenena ho an'ny teny reny
izany hoe teny fandraisany reny amin'ny zanany. Raika amby roapolo febroary ve? Sa telo amby roapolo janoary? Sa telo amby folo aogositra? Raika amby roapolo febroary ve? Sa telo amby roapolo janoary? Sa telo amby folo aogositra? Andro via, ekipa via? Telo ambin'ny folo aogositra. Tsy marina, Antoiravina? Telo amby roapolo janoary. Tsy mbola marina, Oliva? Telo ambin'ny folo aogositra. Mahafinaritra ny lalao antsika, efa lalana tombony anankiray izy fa tsy ny lalaovana. Raika amby roapolo febroary izay no daty ankalazana maneran-tany ny andraisam-pirenena ho an'ny teny reny na teny ifandraisany reny amin'ny zanany. Teny frantsay dia hoe langue maternelle, vao avy nankalazaintsika izany. Fanontaniana misy valiny azo safidianana ihany, somary mila fifantohana kely ao ary. Fanontaniana azahoana isaroa misy valiny azo safidianana, afaka mamaly ihany koa nefa raha tonga dia vonona. Iza ny namorona ny sainam-pirenena malagasy? Sylvestre Randafison ve? Sa Henri Rahingson? Sa Andrianome? Via? Henri Randrianome. Raso aloha anotanintsika amin'ny mpitsara, tsy marina, Antoiravina? Le voalohany. Tsy marina koa le voalohany. Oliva? Le fahatelo. Le fahatelo? Tadidinareo ve? Izy izy teo? Le Rahingson. Henri Rahingson faharoa. Fa le izy zany dia ilay fahatelo fa tsy izay fa Andrianome. Tsisy nahazo ny saroa antsika. Fanontaniana azahoana isaroa misy valiny azo safidianana ihany. Fikambanana tsy miankina niforona tamin'ny 1977 ary misy firenena maromaro ny Amnesty International. Inona ny tena imason'ny Amnesty International? Vy? Miaro ny zon'ny mpanao gazety sy ny asany. Atao mafimafy hoe? Miaro ny zony asa fanaova fampalalan-gazety sy ny fampitam-baovao. Tsy marina. Fiarovana ny zon'olombelona, ekipa Olive? Miaro ny amin'ny zon'olom-pirenena. Miaro ny amin'ny zon'olom-pirenena. Mbola tsy marina. Fiarovana ny zon'olombelona miady amin'ny tsy fanajana ny zon'olombelona ve? Samy tahaka manokana ny Amnesty, samy karakara ny voafonjy. Antoiravina sisa tsy niteny ametsika ny Antoiravina ny fanomezana valiny. Mikasika ny Amnesty. Fitaka be iny tsy marina. Fa ilay voalohany marina izay mahakasika ny fiarovana ny zon'olombelona ary miady amin'ny tsy fanajana ny zon'olombelona. Samy tsisy nahita ilay valiny. Noho izany ny isantsika dia telo any Antoiravina, telo any ekipa Vy ary ray ho any ekipa Olive.